Hatrany ny fahasoavan'i Jesoa. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Ray any an-danitra, faly izay rehefa mifarina tahaka an'izao ny herinandro. Navita ireo asa samihafa ary mbola misy koa aza moa ny miasa anio fa dia apetraka eo am-pelantananao ireny. Ny ombonanay Tompo dia ny fiomananay ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy eo ambany fitarihan'ny fanahinao masina fa andeha hiangona indray. Hivavaka hanatanteraka ny fanompoana any am-piangonana Rahampitso koa an-tantano izay ampio izay mba ho vitanay soamantsara izany amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Iray amin'ireo andin-tsoatra masina ho vakiana sy ho toriana Rahampitso alahady ny Luka 1:1-10, andininy 7:7 ka hatramin'ny 1:10. Raha matoky amin'ny asa ny mpino ary ny lohahevitra volana Aogositra dia ny olona tsy mahatoky kosa indray amin'ny ataony, izany no hitantsika taratra eto amin'ity andin-tsoatra masina ity. Hoy mantsy Jesoa vakiana amin'ny anarany, lozanareo fa manao ny rarivato pasan'ny mpaminany ianareo, nefa ny razanareo ihany no namono azy. Amen. Luka 1:12, andininy 7-7. Fiatsaram-belatsia no azo ambara ry havana, fa endrika aseho ny tsy mahatoky hitantsika eto, satria mody manao tsara ny fasan'ny mpaminany izay novonoin'ireo razany araka nambaran'i Jesoa eto ireto fariseho ireto, mba hanehoana fa manaja azy ireo ary indrindra koa mba ho hitan'ny olona maso fa tia azy ireo. Ary faharoa hitantsika taratra eto koa ry havana fa tena hifandovana ity tsy fankatoavana ity satria ny razana efa tsy nankatoa, tsy nino ihany koa ary an'ireo nambaran'ny mpaminany ny raha an'Andriamanitra dia eto dia ireo fariseho ihany koa dia tsy mino, tsy manaiky ary tsy mankatoa ny Mesia zanak'Andriamanitra an'i Jesoa. Ary efa ambaran'i Jesoa sady koa ary eto fa araka nambaranay teo hoe hifandovana satria mbola nienjika ny apôstôly ihany koa sy ireo mpitory ny filazantsara ny raha an'Andriamanitra ny taranaka mifandimby. Izany rehetra izany ry havana no endrika hisehoan'ilay hoe tsy mahatoky hitantsika eto. Ny mampieritreritra lalina anefa dia ny tenin'i Jesoa farany izay manao hoe eny, lazaiko aminareo marina tokoa fa adinina amin'ity taranaka ity, izany ity Luka 1:12 ity ny andininy 1:15 tapany farany no misy an'izany. Noho izany ry havana dia tsy ankasitrahan'i Jesoa ny toetra mifanohitra, indrindra feno fiatsaram-belatsia izany. Mody aseho amin'ny endrika ivelany izay mety hoe fanehoana ny fitiavana sy ny sisa, nefa ny ao am-po sy ny atao rehetra dia tena tsy fanaraka amin'izany. Ary eto ary Jesoa dia milaza mihitsy hoe lozanareo fariseho, izany dia midika ry havana fampitandremana fa tsy ahavonjy mihitsy ny fiatsaram-belatsia ara-pivavahana. Noho izany dia mila miova hatrany, mila miova ary manaiky ovain'ny fanahy masina ry havana, izay vao ho tanteraka izany koa dia tandremo ary ny fiatsaram-belatsia ara-pivavahana ary havako. Amen. Vavaka ary isika. Misaotra anao izay Tompo fa amin'izao fotoana izao indrindra dia fotoana fandinihanay tena tokoa. Arovy ary ny fo, saina ny fanahynay, ny toetranay, ny mombanay rehetra. Arovy mba tsy ho tratra ny fiatsaram-belatsia ara-pivavahana ary mivavaka izay ho an'ny tompona andraikitra miara-mandray anjara rehetra hatanteraka ny fampivavahana Rahampitso. Mba ho fanahinao masina ny asa ao anatin'izy ireny Tompo. Ahatafita indray ny teny sy ny fiainam-panahy rehetra tiana ampitaina amin'ny vahoakanao Rahampitso. Dia izay tsirairay avy koa dia mba afaka hanatrika ny fotoana feno Tompo. Hanomezanay voninahitra fa mpanomponao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.